Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, ankafaliana no anolorana anao ny mety ho toetry ny andro ho an'ny 3 andro manaraka indray amin'ity anio ity. Ao anatin'izay ary dia mbola mijanona ao anatin'ny atao hoe volon'andro mafampana isika amin'ny ankapobeny manerana ny Nosy, indrindra fa ny tapany avaratry ny Nosy iny amin'ity herinandro ity ka hatrany amin'ny faramparan'ny herinandro any izany. Raha ny tombantombana antsika kosa dia any amin'ny fiatombohan'ny herinandro vaovao any no miverina indray ny andro mangatsiaka. Hojerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany moa ny mety ho toetry ny andro ary ho an'ny rahampitso maraina dia misy hatrany izany ny Andian-javona na ny zavon-tany vao maraina aty amin'ny afovoan-tany manontolo iny. Orana malefaka no misy aty amin'ny morontsiraky ny Ambatosoa, Antalaha sy Analanjirofo iny. Torak'izany ihany koa aty amin'ny morontsiraky ny Vatovavy Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Ankoatr'izay moa dia masoandro mibaliaka no hibahan-toerana. Ny tolakandro kosa indray, mahakasika an'izay toetry ny andro izay ihany dia mbola misy an'izay orana malefaka izay hatrany ny morontsiraky ny Atsimo Atsinanana manodidina ny Taolagnaro iny. Manorana ihany koa moa aty amin'ny Analanjirofo sy Ambatosoa mahazo ny Antalaha iny ary aty manodidina ny Sambava aty. Ankoatra izay dia masoandro mibaliaka no hibahan-toerana. Tombantombana mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana dia manodidina ny 25 ka hatramin'ny 29 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana kosa dia 26 ka hatramin'ny 31 degré celsius raha toa ka 30 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Manerana ny Nosy aloha dia Maevatanàna ny mafana indrindra 36 degré celsius. Toy ny toetry ny andro ho an'ny alakamisy kosa indray dia aty amin'ny tendrony avaratra ny tolakandro sy aty amin'ny Sava aty no ahitana orana tandrifin-drahona. Orana malefaka no hitanao aty amin'ny Analanjirofo, Ambatosoa sy Toamasina ary dia misy orana tandrifin-drahona kely miserana ihany koa ny takariva ho an'ny Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana ary aty amin'ny manodidina ny farany atsinanan'ny Haute Matsiatra sy Ihorombe aty. Ny ankoatr'izay dia mibahan-toerana ny masoandro mibaliaka. Ny maripana vao vinavina ho an'ny alakamisy, manodidina ny 25 ka hatramin'ny 29 degré celsius ny mafana indrindra ho an'ny afovoan-tany, 28 ka hatramin'ny 30 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 32 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka andrefana. Ny mafana indrindra kosa dia ny faritra Boeny sy ny faritra Betsiboka, 36 degré celsius any Maevatanàna sy Mahajanga any. Hamaranana ny toetry ny andro ary dia ho an'ny zoma dia ny aty amin'ny morontsiraky ny Ambatosoa Analanjirofo mahazo an'ny faritra Sava iny izany no misy orana malefaka. Misy tandrifin-drahona miserana Ambilobe, Nosy-Be mahazo an'i Analalava. Ny ankoatr'izay kosa dia mibahan-toerana hatrany aloha ny masoandro mibaliaka. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana dia manodidina ny 26 ka hatramin'ny 29 degré celsius ny mafana indrindra raha ho an'ny aty amin'ny afovoan-tany ho an'ny zoma izany. Ny morontsiraka atsinanana kosa dia 28 ka hatramin'ny 30, morontsiraka andrefana moa dia 32 mihoatra. Raha ny manerana ny nosy hatrany aloha no jerena dia mbola i Mahajanga sy Maevatanàna no mafana indrindra, 36 degré celsius. Nahitana fiakarana ny tahan'ny fahalotoan'ny rivotra teto Antananarivo tamin'ny faran'ny herinandro teo. Efa niverina ho manodidina ny fetra ny OMS avokoa raha ny refy rehetrarehetra voaray. Raha ny mandrafitra ny toetr'androntsika kosa no jerena ho an'ny 3 andro manaraka dia vinavinaina hijanona ho antonony amin'ny ankapobe izay tahan'ny fahalotoan-drivotra eto Antananarivo renivohitra izay. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany ary dia manasa anao hatrany moa manaraka indray. Veloma tompoko.